La tombe candouane tamini fomo officiel, nan luna ni lapanita nan atesana la kir ni fananganan tsay na wani tuka transreo ant panzakana samia famanira nan lusi, fanamariena ni faye vetambien pulton an virina ni failuvantena. Adid sike ki itini, fomeza kasna rumayer funiadu an tan razan zani, uini prem ministre Christian Tsay. Ni talata raka mifulzune zono wa mwana nvalpifteana sulmavu mawoka vuka pifteana funzi maiki, fenu, ampai bemasu, azunrit, atriana. Mfarana manumkuzo waragzani fa mwana nifiru na mbukat amni enu manzir panzakana sini kont Facebook ni sini. Miansu ni aruvana safidi mawoka tamni fifteana sulmavu mawoka teori kandida maleo tena. Tituna sunfamule na kuruta na uizreo, miansu nanzana nifitunina sin filaminan. En Kafalin, un petit avant de tout classer ton favne, l'urgenani arabe, on va pirer de tout ton gassou, un atzov, ton enfant palalambovo, et ton fait à la chaviva isod, monasano, yarakam naït, atchamni faradi. Et si canou kafanaisov, en palalambovo, isawaja avec les fanatites, katawanatni, louatin bovo, teu, de atitika, anke chinu fan meza kassen, ijo maïr fouzenyadou, ani tanjaza, na win premnistra, te Christian, ni fumbunampun, ni malagas recham fanangana tsain, isaï mark, ni andriana pirenena kananova ni lepeany gouvernementa ants wany malagasy rehetra ny ampiakatra ny saina pirenena totosandro any maraina tetsy amin'ny parfiany lapanana tanana analakelmo ny etsika fanomboana fomba ofisialy izay fananganatsaina ho antokatrano sireo andro panjakana samihafa manerana nosy izay fanatiatiny eo amin'ny sary aondoraza andray be aria pirenena on akar Ny sainam-pirenena no mariky ny fiandrianam-pirenena sy maneho ny mahafirenena mahaleo tena an'i Madagasikara. Ny tolona hananao ny haintsy ho zavatra ireo mahery fo malagasy ny ady mba hahazontsika izany fahaleovanteny izany. Adintsika ankehitriny, hoy ny Premier Ministre Tsay Christian, ny manome asiny izany ezaka nataondreo mahery fo izany, ka nanaovan'ny Premier Ministre antso ho an'ny malagasy rehetra tsy akanavaka mba samy anangana sy anofahofa ny sainam-pirenena malagasy anatin'izao fankalazanany fa 70 taona ny iverenana. Ny fahaleovanteny izao betsaka ny mahery fo ny Madagasikara nanome ny ainy ho an'ity firenena mamitsika ity betsaka ny ray aman-drenitsika zay nanao ny haintsy ho zavatra mba amela arametraka lova sarobidy ho antsika amin'izao fotoana izao Matsiaro izy ireo antsika amin'izany fankalazana ny fetim-pirenentsika zany. Manome asiny ireo ray aman-drentsika sy ireo mahery fo ny Madagasikara isika amin'izany fahatsiarovana lehibe izany. Tsy antsika kosehina amin'ny tantaran'ny firenentsika tompoklasy tompovavy fa zao lova zao dia adiditsika andraikitra antsika ny kolokolo azy, anabe azy, ary indrindra hitondra azy amin'ny toerana avo dia avo. Izany no lazaintsika makasika ny fampandrosoana ny Madagasikara tompoklasy tompovavy. Ny sainam-pirenentsika tompoklasy tompovavy dia mariky n'izany fiandrianam-pirenentsika izany. Ary adiditsika na ino firenkevitra politika, na inona no zavatra mety manenikelina antsika amin'ny andavanandrom-piainantsika, fa zany sainam-pirenena zany dia marika ny fisian'ny firenentsika marika zany fiandriana pirenentsika zany tompoklasy tompovavy ka aditsika manandratra azy ary zao zavatra asehontsika zao a dia mampiombona ny malagasy Mifanindran-dalana amin'ny fankalazana ny iverenan'ny fahaleovantena ihany koa ny nijoroany ny folo alindahy malagasy ka androany dia nitondran'ny Premier Ministre fisaorana manokana ny fianakaviambe ny folo alindahy malagasy izay nijoro sy niaro ny vahoaka sy ny andrim-panjakana hatrany. Nambaran'ny Premier Ministre fa nahavita ny adidiny ny folo alindahy matoa tsy misy ny krizy eto Madagasikara. Tsy antsika eritreretina ny isiny izany firenena Madagasikara izany tsy manana an'izany filoanda malagasy zany ary eto a dia misaotra manokana ny filoanda malagasy tao amin'ny
fandraisana ndraikitra ny adidy maro samihafa tamin'ny tantara nyity firenentsika ty ary nijora hatrany filohandaha malagasy hiaro ny vaoka malagasy hiaro ny fananany malagasy hiaro ny andrim-panjakana tamin'nyity firenentsika ty satria zay no anto fisiny zany filohandaha malagasy zany ary misaotra azy ireo isika androany ary tena mankalaza an'izany filohandaha malagasy zany satria mavita ny adidiny izy firenentsika tsy azotsika tsy horesana fa nandalo fotoana maro fa indrindraindrindra taorinany niverenany fahaleovantenantsika nijoro zany filohandaha malagasy zany ary hita zany no tao anatin'ny entaona farany zao ary sorako azy satria mato tsy misy ny krizy ataoko hoe goavina amity firenentsika aty satria joro ny filohandaha malagasy saky miteny an'izany satria reharehantsika ny filohandaha malagasy ary zay mitorabato ny filohandaha malagasy a dia olona tsy malala ny tantara amity firenentsika aty nilaintsika izy omaly ilaintsika izy androany fa mbola ilaintsika izy rampitso Nanamafy kosa ny ministry ny folo alindafa eo akaikin'ny vahoaka Mandrakariva, manome tanana ary mijoro hatrany izy ireo hiaro ny malagasy piraitanindrazana ary tsy andraraka ilombian-doha amin'izany izy ireo. Tsy andraraka ilombian-doha isika satria ambony toerana ny fahendrena solovanapetrak'ireo razambe teo aloha. Amin'ny fandalana ireo soatavina malagasy, ny fiavanana, indrindra fa ny fifankatiavana. Izany no tokony ampitoviana ny fomba fijery amin'ny fikatsahana Mandrakariva ny tombontsoa ambonin'ny firenena ka mahasamihafa mandray andraikitra. Mifamaritra amin'ny nazahoanany fahaleovantena Madagasikara ny joroany filoharindahy koa eto izay dia manamafy fa eo akaikinareo Mandrakariva manome tanana sy mijoroatrano hiaro ny malagasy firaitanindrazana. Mariana fa maharitra iray volana ny fananganan-tsaina ho an'ny malagasy rehetra izany hoe hifarana ny 7 jolay 2020 izao. Ny fanindran-dalana tamin'ity hetsika fanomboana ny fananganan-tsaina natao teto amin'ny parvian'ny lapan-tanàna Analakely androany ity ihany koa ny fampiratiana an-tsary momba ny firenena sy ny hery fiarovana sy filaminana izay anehoana ny firaisankina ny folo alindahy hivondrona ny tafika ny polisy pirenena ary ny zandarimaria pirenena. Pejin'ny politika kosa dia namoaka fanambarana androany ny CENI fa ny talata faraika ambin'ny folo ny volana jona ho avy izao no amoahana ny vola valim-pifitianana solombavam-bahoaka vonjimaika vokam-pifitianana vonjimaika feno ampahaibe maso ary azondrehitratrehany izany raha ny fanamariana izay ny manana taony ny mpapaka teny ny fomieram-pifitianana androany mampafantatra kosa izy ireo noho izany fa mifarana tanteraka ny famoahana ny foroanam-bokatra amin'ny haino manjerim-panjakana sy ny compte Facebook ho an'ny CENI ireo. Sendra ny Irlanda. Raha fandatsam-bato 7 sy 2 alina no nampafantarany ny CENI ny firoanam-bokatra nanomboka ny alarobia 25 ny volana May lasa teo hatramin'ny omaly. Najanona tanteraka ny famoanany ny firoanam-bokatra amin'ny anao manjerim-panjakana sy ny compte Facebook ny CENI no izao antony manaraka izao. Ny fivoahan'ireo firoanam-bokatra izay novakiana tamin'ny anao manjerim-panjakana izay efa nananika ny bravatatsapatao hatramin'ny 7 tanoany dia everina fa rarany sitsiny raha mitsahatra manomboka amin'ity andro ny zoma ty satria efa hiditra ao amin'ny fandrafetana ny votoatin'ireo fanapahan-kevitra na deliberation izay amaranana izany fanisany zany. Vokam-pifidianana amin'ny biraom-pifidianana misy arivo no miandry fankatoavana mialohany amaranana ny fanisam-bato mba hidirana amin'ny fandrafetana ny votoatin'ny fanapaha-kevitra farany na ny deliberation raha ny fanambaranana voaka ny CENI androany. Eo amin'ny biraom-fatatsam-bato arivo eo sisa no miandry fikirakirana ny ampahany amin'ireo aza efa vita fikirakirana fa mbola tsy nahazona fankatoavana na letsiny hoe validation. Everina zany fa raha mpitso maraina ny andro hatratra aorianindrindra dia ho vita ny fanatanterahana ireo fikirakiran'ireo dia efa handrafitra ilay fanapaha-kevitra farany efa deliberation izay mirakitra izay vokam-pifidianan'izay izahay.
Mampatsiahy ny Sioni fa voka pifitianana vonjimaika feno ampahibe maso azo ny rehetra atrehana ity ho avoaka ny talata ho avy izao ity mikasika ny fifitianana solombavam-bahoaka. Sioni zany dia manamarika fa ny vokatra feno vonjimaika no avoakanay amin'io faha araika ambin'ny folo ny volana io. Ampahibe maso azo ny besiny maro atrehiny. Midika koa izay fa raha misy sanatry olona manana finiavana moka vokatra akoatra izay efa ambara fa amin'ny firaikamby folo ny volana izay dia tomponantoka izy amin'izay mety ho akon'izany, tany misy fanjakana, tany misy lalàna no iarahantsika eto amin'ity firenena ity. Vaovao mahakasika izay fifidianana solombavam-bahoaka izay ihany dia miantso ny arovana ny safidim-bahoaka tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo ireo kandida mahaleotena raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo hiara hiasa fitondram-panjakana ankehitriny ihany koa ireo kandida izay tsy miankina hisiany ny fampandrosoana eto amin'ny firenena tsy hitondra soa ny fambolena korontana raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Fandresena miray mitatra ny andinindiny izay. Safidin'ny vahoaka ny fotony nasehoan'izy ireo nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka ny 2020 teo ireo kandida tsy miankina miantso ny Sioni izay hamoaka ny vokam-pifidianana vonjimaika sy ny HCC izay tompony teny farany amin'ny famoahana ny vokatra ofisialy izy ireo mba hiaro-trana ny safidin'ny vahoaka. Zahay dia miandry ampahanginana sy ampitoniana ny vokatra avoaka ny fitsaranavy mbola lampandrenana. Eto ihany koa zahay dia miantso ny fitsaranavy mbola lampandrenana hamoaka ankitsipo ary ampahamarinana ny vokatry ny safidin'ny vahoaka ny ainga avy an'ny fotony satria izay no fototry ny filaminana eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy mieritreritra ny ambolokorotana eto amin'ny firenena mihitsy ireo kandida tsy miankina izay nanao fanambarany reto raha ny fanazavana vonina hiara hiasa amin'ny fitondram-panjakana. Ady tsy hanongana ny fitondram-panjakana izay hoentiny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina ary tsy misy hiara hiasa amin'ny fitondram-panjakana izay misy eto zahay. Ka manoloanan'izay a dia miaro zahay eto hoe arovy ny safidinay indépendant fa maro a ny olo zay anisany miaraka aminay reto ary eto zahay dia tsy izahay indépendant mihitsy hitondra dakorontana amin'ity firenena ity. Ny mangarahara trany no angatahany reto kandida maloteny reto ho ampanjakany eto amin'ny firenena isiny ny filaminana. Fa manameloka kosa ny alabatso ny osika niseho tao faratsio tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo ny fikambanana zanaky faratsio araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo androany. Manoana tsy misy fepetra ny kandida Lalatiana Rakotondrazafy izy ireo ary mampirisika azy ihany koa ireo zanaky faratsio ireto mba hijoro hatramin'ny farany ary anao ny fomba rehetra araka ny lalàna mba hampivoaka ny marina ny tranga tany faratsio. Fanampanazavana. Ny fikambanana zanaka ampelezana faratsio mandala ny marina sy ara-dalàna ary miaro ny tena safidin'ny vahoaka marina ao faratsio dia misaotra ny vahoaka amin'ny faratsio manontolo amin'ny fahavitrina naneho ny safidiny tamin'ny fahasivy amby roapolo ny efatra amby roapolo sy arivo lasa teo. Faharoa, ny fikambanana zanaka ampelezana faratsio dia manambara fa manohana tsy misy fepetra andramatoa Lalatiana Rakotondrazafy kandida izay nofidiana ho solombavam-bahoaka tao faratsio ary manameloka ny alabato sy ny osoka miseho tao nandritra ny fifidianana mankahery azy sy mampirisika azy jorantrany amin'ny farany ary anao ny fomba rehetra araka ny lalàna mba hampivoaka ny marina momba ny zava-nisy marina tany faratsio. Fahatelo, mila fampandrosoana ny distrika amin'ny faratsio. Tsy olona efa nalohambahoaka indimy sesy no lasa ho tiam-bahoaka tampoka indray ka nanao ambilietra nangalabato no nahazo isam-bato tamin'ny fonambokatra ka lasa mpitarika izany indray. Fahaefatra, efa nanantena fivana mahery vaika ny vahoaka ka resy lahatra tamin'ny filatsahako ny fidiny ramatoro Lalatiana Rakotondrazafy izay efa niasa rahateo manova ny zavatra misy hianamponina tao faratsio anatin'ny fotoana fohimonjo ary azo antoka fa tena hampandroso ny distrika iray manontolo ao anatin'ny dimy taona. Fahadimy, tsy olona afaka hitondra ny tenin'ny vahoaka ka ho afaka hitondra fivoarana ao faratsio mihitsy ny olona mpangalatra tamin'olona mpanao ambilietra ny ombin'olona ombin'ny tatsaha mpanambaka vahoaka amin'ny resaka fanapahana azo ampolon'ny taona maro tsy nanao ninoninona tao amin'ny distrika amin'ny faratsio izany olona izany. Tsy azo inoana mihitsy raha izy no ho safidy ny vahoaka. Tsy mila olona efa tanana zatra mitsotra amin'ny alabato ny vahoaka ny faratsio. Fa enina, atreto dia tsy voavaliny mihitsy ny resaka alabato sy ny kolikoly izay nataony nandritra ny fifidianana
tsy misy prof mazava entiny mihitsy amin'ireo fiampiangana azy ireo fa hitsakilany koa efa fantatra fa olona naloto hatramin'izay ity kandida numéro 3 ity mitady androbaka ny safidim-bahoaka ho faratsio ity fa tsy taratry ny tena safidim-bahoaka marina ny valiti fidianana tereny izy eo faratsio fa vokatry ny tetidratsy nanakanana ny vahoaka tsy hifidy na ny fifidianana ny safidy ihany koa tamin'ny vola na tamin'ny ramatahora sy fampitahorana marobe ny herisetra isan-karazany fahafito miantso ny fitsarana avy mba lalam-pandenana mba hitsara ara-jariny sy andinika tsara ny profo rehetra mariponitra nalefa tamin'izy ireo manantena fa tsy sanatsy atsangana ho fomba fanao fotsiny ho eken'ny fitsarana ka ho ampandresi ny osoka sy ny kolokolo mamotry vahoaka sy mamodika ny firenena manantena ny fivoahan'ny marina rehetra izay ary mbola saziana araka ny lalàna manan-kery ny mpangalatra sy ny mpanao osoka ary ny mpanao kolokoly mbola eo amin'izay pejy ny politika izay ihany dia komity manakorotana ny saim-bahoaka ny komity natsangany fanoerana hoentina manao serasera politika sy mandrangaranga krizy ara-pifidianana hoy ny mpanao politika satria loholon'ny madagasikara andranitra ny tafa tamin'ny mpanao gazety efa mazava ny hatrany amboalohany fa tsy nahazo ny maro anisany avy amin'ny fanoerana tamin'ny fanolorana kandida hoy izy ka tsy tokony ho taitra raha fitambaran'ny fironam-bokatra manerana ny nosy ho jerena sa silva njara randrea Kapila efa kiky irefa mpandeha sy lanitsenjera ny fanoerana voka-pividianana avy amin'ny antoko miaradia amin'ny marika ravalomanana hoy ny mpanao politiky tetidratsy naomby tany amin'ny taona rosoroa arivo hoy ny fanazavana tsy ahataitra ny vahoakintsony 20 taona aty aoriana efa niaranahita ihany koa ny taona 3/4/8 8/4/8 ary nandritry ny fividianana filohan'ny repoblika farany teo hoy ny fanazavana nofinofy sy kirinatitra ny aka fahefana amin'ny savorohoro politika ho ihany ny fanazavana ka tsy tokony atao fomba fiady ny mampiasa ny fividianana ho fitaovana ananganana komity manakorotana ny saim-bahoaka na KMSB hoy ny loholon'ny Madagasikara Tsebo Mahaleo tsy azo atao ve ny miaro an'izany safidy zany a raha tsy misy fandrahonana raha tsy misy fampitahorana laha tsy misy ny fampatsiahivana ny korotana nisy tamin'ny taona 2/4 reny ny fahazoana hazy zany de hoe ny antony nirotsahan'ny sasany amin'ny fifidianana tsy hoe ka hoe hanao fifaninanana madio fa hoe atao fitaovana zany a le firotsahana amin'le fifidianana anomanana le saim-bahoaka fa hoe hisy ny korotana ny mandrangaranga ny korotana mandrangaranga fa hoe rehefa tsy maronisa hondro zareo a dia hitarika ny olona analambe oka kosa fa raha hoe komity manakorotana ny saim-bahoaka mbola ka MSB koa manko zay zay aloha aminay a de efa mihopefy zay ary ny antony tongavan'ny vahoaka hifidy a de ny hananany olona hisolotena azy fa tsy hoe olona ka entina hanakorotana ny firenena na hoe hitarika indray a ny zavanisy 20 taona lasa tsy misy antony ihany koa tokony ananganana ny komity manakorotana ny saim-bahoaka raha ny fironam-bokatra amin'ireo isan'ny kandida amin'ny faripividianana nojerenina efa hatramin'ny 5 aprily lasa teo dia fantatra fa tsy nahazo ny maro anisan'ny fanoerana resa betina ateza sy velapandrika arak'izany raha milaza fa mandrakotra ny distrika ny tedidratsy kasaina ataon'ireo serasera politika mbola tsy manoka koa re le fifidianana efa mahalala ireo olona nirotsaka fa tsy ahazo maro anisa izy ny antony a tsy naharakotra nyireo faripifidianana eran'ny Madagasikara le ro ny ato aminay a 20 ny faripifidianana 20 naharakotra an'izay tsy nisy ny sakana ry zareo hoe aza fenoana ireo faripifidiananareo ka androany ray zany de efa hoe mahagaga de efa hoe aha zahay a atao ny fomba rehetra tsy hazahoanay maronisa zay zany no voizina amin'izao ry zareo neny tsy te ho maronisa e matory zareo tsy nandrakotra ny faripifidianana rehetra e ary rehefa natao koa le filatsahako le
Les latsabato, radiretika, une tendance mzawa, dembula, ni atom nirmarko, nous, ni runa, ni safid, ni maronisa. La saheluka vezania, ni ftiavan vahoka, les candidats, nawe fautana mahafati, ni fazahuana, ni maronisa. Tsy manome sata manokana ny lalana ho andreo mampiasa ny mahakandida entina ampiadina sy anelezana vaovao tsy maripotitra ary indrindra tsy mitombina ho hiatra ny fanazavana. Ny itaizan'ny vahoaka sy amolavola olombelona no andraikitry ny mpanao politika raha araka ny nampatsehivin'ny loholon'i Madagasikara hatrany. Vaovao mahakasika ny tontolo iainana kosa dia mihamahazo vahana ankehitriny ny fiparitahan'ny tongopasika ao Tanandava Amboasaratsimo faritra Anosy. Ity trango ity izay misy toetraikany mivantana amin'ny seham-piarian'ny mponina, ny fambolena sy ny fiompiana ambana amin'ny fifindramonina ihany koa araka ny fanazavan'izy ireo. Malohan'izany dia ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ao an-toerana ny fambolena ny tarehitra na ny laloasy ho aro rivotra. Fanadihadiany Antoniana Martina sy Setrandrenabo. Tanana ny roborobo tamin'ny fambolena sy ny fiompiana ny teto Tanandava distrika an'Amboasaretsimo faritra Anosy ity teo aloha raha ny fanazavana saingy noho ny fiparitahan'ny dongopasika ny enany velaratany afaka novolena sy ahafahana miary hoy ny mponina. Taloha moa ty toera ity vohibary ity dia tena nirakotra ala be to hoe rakotra ala be dia nisy tonda fambolehana. De amizao hoe vokatsy ty torapasika toy e maty aby le hazo de toy e le totsy aby le fambolehagna e totsy le fasagna e de efa ho totsy koa le tanàna fitoeragna de nitonja vokajatsy ho anay zay ny fiompianay zay efa tsy misy toerana hiveloman'ny ntsony ny fambolenay totosa efa tsisy vokatsa ho anantenany ntsony de ny tanàna efa sahiratsaina ny mponina hoe aiza no haleha aiza no finjana monina. Tapitratreo izay ahiahy ny mponina rehetra izay satria noraisina tanàna manokana ny tanàna ny Tanandava amin'ny alalan'ny fametrahana paikady ara-tontolo iainana. Fambolena ny tarehitra na ny laloasy izany ity voly iray ity izay arivotra ka mampiaina betsaka ny fiparitahan'ny fasika. Fambolena laloasy sy zalika fitazomana ny fasika tsy hifindra. Dia nataony fambolena laloasy. Tafiditra anatin'ireo velaratany 8 hektara volena taretra aty amin'ny tapany atsimonosy arak'izany ny tanàna ny Tanandava izay politika ny fitondram-panjakana anatin'ny tetikasa mionjo vatsiny banky iraisam-pirenena volona. Hita ny fandraisana tanàna ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fa fiarovana an'izay nofontany izay amin'ny alalan'ny fambolena laloasy na laloasy sy lalanda amina protection des dunes satria ny safidiana manokana Tanandava ny faritra Anosy ao anatin'ny drafim-pandrosoana ho an'ny faritra Anosy dia manao laharam-pahamehana ny resaka fiarovana ny tontolo iainana ary mametraka ihany koa fiaramientana sy fiaramiasa amin'ireo mpiara-miombon'antoka na miankina ireo na tsy miankina amin'ny fanjakana amin'izay fandraisana andraikitra izay amin'ny resaka fiarovana ny tontolo iainana ny resaka ihany koa fanaraha-maso ireo asa efa natao mba ho lovain-jafo izany ny zavatra apetraka eo fa tsy hoe mipetraka amina fangalazana fotsiny. Arak'izany, tamin'ny alalan'ny fambolena tarehitra sy lalanda teo amin'ny kominy Tanandava no nanamaria ny faritra Anosy ny andro maneratany ho an'ny tontolo iainana tamin'ity herinandro ity. Tanjona ny amerenany indray nilaza ny kominy Tanandava eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono raha ny fanazavana ihany. Rehefa avy any amin'ny faritra Anosy isika dia ho any amin'ny faritra Sava indray omena lanja mandritry ny 3 andro anatin'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra ireo otrikarena mampalaza ny faritra Sava anatin' ity andihan'ny 5 ity. Ity hetsika izay ambany fiahiany ministeran'ny raharaham-bahiny ity dia entina hiantsoana mpiara-miombon'antoka sy mpampiasa vola ampakarana ny arikarenin'ny faritra iray sy entina ampiroboropony izany ka noho izany dia ny faritra Sava indray no mandray ny andihan ny fahasivy amin'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra na ny jira izany. Any an-toerana mitatra ny andinindininy vaovao nateraka to mafy. Kafe, jirofo, poivre ary indrindra ny lavanila ireo no anisan'ny vokatra tena mampalaza ny faritra Sava.
Eo amin'ny lafiny fizahantany dia manana anjara toerana ihany koa ny faritra satria manana ny mampiavaka azy ara-tantara sy ara-kolotsaina. Tsy latsa-danja amin'izany ny arena Andranomasina. Ny fananan'ireo otrikaren' ireo no entina ampahafantarin'ireo mpiara-mombonantoka sy mpampiasa vola vahiny ary ireo mpandraratsy miankina ho fampiroboroboana ny arikaren'ny faritra mandritry ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra eto Sava. Manana arena ara-zavaboary koa ny faritra izay fananana ireo alafady misa anakifito ato ary toerana izay ataoko hoe azo jerena tsara, azo ampiroboroboana ny fizahantany. Ankoatran'izay manana sisitany amoron-dranomasina ao koa ny arenan-dranomasina ary voatsela teo ma ny fampidinika niaraka tamin'ny sosiete anankiray sy mpanondrana anankiray izay fa eo amin'ny lalana amana izay vokatra izay no ady iray izay iarana atanatyo amin'ny faritra afana ka fotoana tiny no afanay mampafantatra izay arena rehetra zegny ary manana otrikery koa satria vonina ny vahoaka tian-droso ary zegny no ataoko hoe fahitantsika izao andro rehetra hoe namoahany ny vahoaka ny Sava hoe vonina zay andray ity andro resipirenena ho an'ny faritra ity. Mandritry ny telo andro no anatanterana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra eto amin'ny faritra Sava ka hifarana ny alahady sivijoona izao izany. Ivo ny fankalazany ireo karazana atrikasa sy famelabelara-kevitra ho fampahafantarana ireo otrikaren'ny faritra amin'ny alalan'ny lafiny vokatra sy ny akora mampiavaka azy, ny lafiny fizahantany ary ireo sehatra izay mbola maro azotrandrahana eto Sava izay rafetin'ny distrika efatra samy manana ny mampiavaka azy. Manana angovo sy ny herijika rehetra afaka miroborobo ara-toekarena tanteraka isavano izany hoy ny ministry ny raharaham-bahiny izay miahy izao hetsika andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra izao izay miditra amin'ny andihan'ny fahasivy amin'ny ity taona ity. Ny tanjona tratrarina ao anatin'izao hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra izao dia misy tanjona lehibe anankiefatra. Ny voalohany indrindra aloha dia ny fampahafantarana ny otrikarena sy ny herijika izay misy eto amin'ity faritra misy antsika ity. Ny faharoa dia ny fahafahan'ny ny faritra sy ireo vondrom-bahoaka paritra hitsinjaram-pahefana mifandray amin'ireo mpiara-miasa anivelany na ny tanàna izany na ny faritra anivelany. Ny fahatelo kosa ny dia ny fahafahan'ny malagasy ampelezana indrindra ireo izay avy aty amin'ity faritra ity mandroso fiara-miasa miaraka amin'ireo tompon'andraikitra eto an-toerana na ireo azo lazaintsika hoe fikambanana eto an-toerana sy ny orinasa eto an-toerana ihany koa raha misy fahafahan'izy ireo manampy dia ataontsika izany amin'ny alalan'ny fampionana ny malagasy ampelezana sy ny faritra Sava ihany koa izao hetsika ataontsika izao ary ny farany dia mahakasika indrindraindrindra ny mpandraharà satria ny sehatra tsy miankina tokoa no tena anisan'ny fanohitry ny fampandrosoana ary eto Madagasikara dia hitantsika fa manana anjara toerany ny sehatra tsy miankina. Koa dia ao anatin'izao hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra izao dia misy koa ny fampionana ny sehatra tsy miankina avy eto Madagasikara sy ireo orinasa vahiny. Etsekilany efa manana drafitrasa mirakitra ireo asa laharam-pamehana ihany koa ny faritra Sava amin'izao fotoana izao. Efa narafitra izy ireo niaraka tamin'ireo mpiara-mombonantoka izay efa natolotra ny alarobia lasa teo raha ny fanazavana. Nambara ny governora ny faritra fa anisan'ireo mpiara-mombonantoka naneho ny fahavononana hiaray asa anatanteraka izany drafitrasa izany ny PNUD. Izay mahakasika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra fa mahakasika kosa ny andro maneran-tany ho an'ny fitantanana ny fadim-bolana dia notanterahana androany tao amin'ny taotolo iara renivohitry ny faritra atsimo andrefana ny ivo ny fankalazana ny fahafolo taona ny fitantanana ny fahadiovana mandritry ny fadim-bolana. Ny aloavan-diabe namakivaky ny tanàna ny hetsika fankalazana ny nasionaly izay notarihan'ny ministry ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana niaraka tamin'ny solotena maharitry ny UNICEF miasa eto Madagasikara. Mbola betsaka ny fanamby miandry an'i Madagasikara eo amin'izay fitantanana ny fidiovana mandritry ny fadim-bolana izay amin'ny fametrahana ny foto-drafitrasan'ny fidiovana sy fanadiovana hoy ny ministry ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana. Fanadiadiana. Vehivavy folo tapitrisa mahery no voakasika amin'ny fitantanana fahadiovana mandritry ny fadim-bolana eto Madagasikara. Anisan'ny voakasika amin'izany ireo ankizy vavy izay ny ankamaroany dia voatery manapaka amin'ny fianarana rehefa tonga fotoana no ny enatra fa eo ihany koa ny tsy fampin'ny foto-drafitrasan'ny fidiovana eny an-tsekoly. Ces jeunes filles souvent sont privées de leurs droits.
Ireo tovovavy matetika dia tsy misitraka anjony, zo hianatra, zo salama, zo amin'ireo fanararaotra eo amin'ny fiainany. Tena manan-danja lehibe ny fidiovana mandritra ny fadim-bolana satria be dia be ireo tovovavy ireo no manapaka fianarana satria tsy mahazo fanohanana na antotan-kevitra ampy na koa ny tontolo iainana mirindra momba izany. Ka noho izany dia zava-dehibe ho an'ireo ankizivavy ireo aloha ny andravana izay resa-pady manodidina ny fadim-bolana izay satria tsy misy zavatra hafahafany amin'izany satria tsy maintsy mandalo amin'izany daholo ny vehivavy rehetra. Manaraka izany dia mila tontolo iainana mirindra ihany koa izy ireo miaraka amin'ireo fotodrafitrasa eny amin'ny tobim-pitsaboana sy eny amin'ireo sekoly miaraka amin'ny rano, savony, toerana ahafahana izy ireo midio anaty ny fanajana ny maha-olona tanteraka ary tsy miafikafina intsony. Manana andraikitra lehibe manoloana izany ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran-drano sy fanadiovana ary ny fidiovana amin'ny ahafahan'ireo vehivavy sy tovovavy misitraka fotodrafitrasan'ny rano sy fanadiovana ary ny fidiovana. Anisan'ny fanambigoavana ny fametrahana ny ministera tompona andraikitra ny tetibola mifandraika amin'izany miaraka amin'ny tanjoroka avy amin'ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika. Manava ny sakana, ny fiheveran-diso, ny tsy fampian'ny fahalalana manodidina ny fadim-bolana izay mahazo ny vehivavy, toe-pahasalamana ara-boajanahary tranga amin'ny vehivavy isam-bolana ny fadim-bolana. Mila nefa ny fanampiana izy ireo ahafahany miatrika izay nampitoniana. Ny voalohany amin'izany dia fampafitorana, fampafantarana ny zatovo malagasy, fa mandritra an'izany ihany koa dia ezaka tanterahan'ny fanjakana amin'ny mahandry fototra voalohan'ny fampandrosoanan'ny firenena no aranokarenany fototra ny maha-olona ny fanarenana ny sy fanorenana ny fotodrafitrasan'ny rano, fanadiovana sy ny fidiovana isatokantrano eny amin'ny sekoly, eny amin'ny tompom-pahasalamana mba hahafahan'ireo vavy ireo miatrika fitoniana tokoa ny andron'ny fadim-bolana izay tranga amin'izy ireo isam-bolana. Etoana dia mbola lavitra ary betsaka ny fanambiniandry amin'izany, fa ny ataon'ny fanjakana dia mametraka ny programana asa ny tetibola mifandraika amin'izany amin'ny alalan'ny ministeran-drano fanadiovana sy ny fidiovana. Fa eo ihany koa ny tanjoroka izay ataon'ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy ara-bola anafainganana ny fanatanterahana izany. Ny fanindran-dalana tamin'izao fankalazana ny 50 taona ny fitantanana ny fahadiovana mandritry ny fadim-bolana izao dia nisy ihany koa omaly ny fanentanana maro samihafa natao tamin'ireo tanora lahy sy vavy teto tontolo iara mikasika ny tsara ho fantatra momba ny fadim-bolana mba tsy ho zava-pady eo amin'ny fiarahamonina. Ny alohan'ny lanonana androany ihany koa dia nanao hetsika fananganan-tsaina ny teto tontolo iara ho firaisam-po tanteraka ny fanomboana ny fananganana ny fahaleovam-pirenena ho mariky ny fiandrianam-pirenena amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena izao. Mbola any amin'ny faritra atsimo andrefanatrano dia ny fanomezana vahana ny fampiofana anarakasa ampiarahana amin'ny fitrandrahan'ireo harena kibon'ny tany ao anatin'ny faritra no fomba mahomby ampandrosoana ny tontolo iara hoy ny mpampianatra mpikaroka momba ny tantara professeur Dina Jeanne. Samy tafiditra anatin'ny politika ankapobeny fanjakana ireo paikady roa ireo izy ary tokony hirosona avy hatrany ho an'ny tontolo iara mba hanatsara ny fiainan'ny mponina ao an-toerana. Judicael Randrenizy. Toa ireo renivohipahitany hafa dia manana ny oniversite ny tontolo iara. Nanomboka ny taona 1977 ny orenan'ny oniversite teto dia manana manam-pahaizana maro tontolo iara saingy miasarotra ny ahitan'ireo navita fianarana asankehitriny eny fa na dia ho rarasa lavitra aza. Tsy vitsy ireo manana bakalorea lasa mpanao siklopaosy, ireo manana diplôma ambony lasa mpivarotra amoron-dalana. Tokony ampifanarahana amin'ny toe-javamisy eo amin'ny faritra noho izany fianarana tao raha ny hevitry ny professeura Dina Jeanne mpahinantara mpampianatra mpikaroka. Tokony ho ny fianarana asa tokony omena lanja be kokoa toy izay ny fianarana ankapobeny. Zay ahoana no tsika mampianatra lavareny fotsiny fa oka le ankizy ampianarana taranja mamokatra afaka mamoaka asa. Toy izay rehefa misy zavatra aorona eto atolary eto dia ny zavatra manahira na hoe aiza no ahitana olona hanao an'izao. Tsika ty misy oniversite aloha anao UST re olona e. De amin'izay mba misy fianarana formation zany, formation professionnelle. Mifanindrin-dalana amin'izany dia ny fampiasaina ny harenin'ny faritra ho harenin'ny mponina no vahaolana tokony hirosoana hoy izy. Tsy faritra mahantra tontolo iara fa ireo mponina kosa nefa dia sahirana. Tokony ovy izany raha voatrandraka araka ny tokony ho izy ireo harena. Provinsy ny tontolo iara ty raha andrayn'ny provinsy taloha antsika be dia be ny resaka minina. Io eo
fianarana tsoa ilakako marina zay fa misy an'le imanombo misy an'ny taloha regny misy an'ny andranondambo mbola misy be da be any raha tena anao hoe ka iny no tokony anisany anomanana ny ankizy ary indrindrandrindra koa ny ataontsika hoe élevage et culture fa ny tena mampalahelo any no tsy fisian'izay de lasa tsy mahay miompo ny olona fa mahay mangalatra. Isan'ny ambany indrindra ny tampidirana an-tsekoly eto tontolo iara tsy resaka fomban-drazana fanontsy fananana no anton'izany hoy ny fanazavany. Fanaraka amin'ny fomba fijerin'ny bakiraisam-pirenena hoy izy dia ny fampidirana ireo mpampiasa vola ametraka tetika asagoavana no vaholana anatsara ny fiainan'ny mponina ary ahafahan'ireo ankizy miditra an-tsekoly indrindra ireo tovovavy izay ilana ezaka bebe kokoa. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa ny amin'ny tanàna Antsirabe no andray ny lalao ara-panatanjahantena ho ampiasa mpanjakana ny volana aogositra ho avy zao araka ny tapaky ny ministera mpia sy mpikambana ao amin'ny birao ny AZF nasional ny ona tamin'ny AZF vakina karatra homaly ny mpikambana avy eo amin'ny ivo ny birao fibe manatanametraka ny lamina rehetra andraisana izany taranja 70 moa no ifaninanana ary mpiasa mpanjakana manjina ny 5000 sy 1 alina kosa no andrasana andray anjara amin'izany. Fanadiadiny Jameson Randrenarimanala. Hatao eto Antsirabe ny fahadimy ka hatramin'ny fahavalambinifolo ny volana aogositra izao ny lalao ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana na ny AZF nasionaly araka ny tapaka teo amin'ny ministera mpia sy ny mpikambana ao ny birao ny AZF nasionaly. Ny aona tamin'ireo tompona andraikitra AZF eto amin'ny faritra vakinankaratra ny avy amin'ny fobe ny alakamisy teo nametraka ny fanomanana rehetra. Hitaraka izany fa vonona handray an'ity lalao ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana ity ny eto an-toerana. Alohany andrasana desizion dia efa tatifaka nankaratra izay ary nijery ny zavatra rehetrarehetra mandeha tsara ary anisan'ny vakinankaratra dia anisan'ny faritra eto Antsirabe manana ny infrastruktura betsaka raha rahamy tamin'ny fitoerana sasany tsy misy olana zany. Natao amin'ny mpiasam-panjakana manokana ity lalao ity ka entitra amin'ny fanaraha-maso ny atleta ny mpikarakara ary efa misy ny tranokala ny AZF ahafahana manaraka izany. Napetraka anay foana tsy maintsy mpiasam-panjakana na koa any amin'ny organisme ratase fa tsy azo ekena na ohatra koa misy olona ray mpihevan'la direction iasany zany hoe tsy hita anaty verification any amin'ny mampiasam-panjakana anazy satria mpiasam-panjakana dia na ny organisme ratase rehetrarehetra dia hita arazarana any amin'ny finansa zay raha zay ka raha voatra anatin'izay dia tsy azo ekena ary tsy ny le zoeratratra no le mpisantoka no enjehin'ny AZF fa le mpitarika. Taranja 70 no ifaninanana mandritry ny tapabolana amin'ity AZF nasionaly hatao eto Antsirabe ity. Manodidina ny 5000 alina ny atleta andrasana ary efa mahatratra 8000 ankehitriny noho ny soratra anarana. Marihina fa ny AZF dia natao hampivondronana ny mpiasam-panjakana akoatry ny fahasalamana ho azy ireo. Ity vaovaoparitra iray ity kosa no anoizantsika ny fampalalam-baovao amin'izao alina izay izao aorian'izao fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy izao no anarahanao ny La Quotidienne ny fandaharana Étoile Chef aorian'izay kosa no anarahanao ny vaovao amin'ny fiteny frantsay arahana amin'ny Obra Samymanana aorian'izay indray dia anaraka ny fandaharana dinika ambany tafitrano iarahana amin'ny mpanao gazety Jean-Claude Andriamalala ianao ary ao aoriana izay fandaharana dinika ambany tafitrano izay kosa no hitondrany aminao ny oronantsary Atlas. Aza misaraka ny fahitalavitra vivary amin'izao faran'ny herinandro izao fa marobe ireo fandaharana efa novolavolain'ny ekipa rehetra eto amin'ny fahitalavitra viva ho anao. Tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ary mirary faran'ny herinandro finaritra tomboka lasy tomboka vavy. Hitondra aingavao any zandary eny anivon'ny vodrotoby miparitra seranana ny fahavitany fodravitra samaro ao antoerana. Notokanana ireo fodravitra savaovao sy nasimpanavaozana ao antoerana toy ny terrain de rassemblement, ny chambre de sûreté, ny biron'ny commandant de brigade ary ny fefy sy ny lalàna mizotra mankeny amin'ny biron'ny tobiparitry ny seranana, ny fiantsonany kodiaran-droa, ny toerana andraisina ireo manandraraha ary ny fanavaozana ny fiara. Satria mendrika hiasa amin'ny toerana madio ny zandary indrindra amin'ny itony varavarana iraisam-pirenena toy itony mba hahafahana manome asa araka ny tarigetra ny zandary mafy miaro ho antoky ny fampandrosoana ifotony. Ankoatr'ireo dia nisy ihany koa ny tolotra fitaovana enti-miasa avy tamin'ny ministre délégué en charge de la gendarmerie natolotry ny général de division Boto Lucien Maurice izay nisolotenany ministra.
Ils ont tous des vocations de 3P, partenariat public-privé. Na fiaramiasa eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina, indrindra amin'izao fotoana hitantana ny chef d'escadron, Andrianary Iveta izao. Araka ny fantatrantsika, efa nisefatra amin'ny ela ity compagnie porte, dia efa nanao niasa tandrify azy ny gendarmerie. Izao zany atao hoe ezaka fanatsarana. Rehefa anontaniana hitondra inona, io dia raha malala fa raha mba tsara ny toeram-piasana, madio ny toeram-piasana, madio ohatran'izay koa ny gendarme. Misy fomba fiteny lehibe nay taloha zay hoe gendarmerie propre. Madio ny asa, madio ny any amin'ny fo, miasa amina toerana madio. Dia mazava ho azy tokony hiakatra manaraka an'izay koa ny vokatra. Ny asan'ny gendarmerie aty amin'ny poro sisy fiovana. Na miasara ny trano, ny asa mission traditionnelle de la gendarmerie, zay foana ny asa. Fa mino kosa hoa io ny commandant compagnie hitombo ny fahavitrin'zareo miasa miaina amin'ilay toerana ohatrany. Miezaka hitaontsika teo zao zay avy any amin'ny commandement gendarme mitondra ordinatera complet de mandeha sikelikely arak'izay ho jerena zany hoe ahoana ny inona ny tena olan'zareo fa nasidisidiny teo le fampitaovana raha basy ohatran'zany a anjaranay mijerin'zay fa raha ny olona raha ve manampy anay a manasara ny toerana ohatrany reto de zay kosa moa osaosa amin'izay fa ezanay a ho ampiana zareo. Ezaka manaraka ny fampitaovana ny birao fiasan'ny personnel, fametrana ny gerita amin'ny hangara 7 sy ny mall A, ny fanampiana ny fitaovam-piadiana enti-miasa sy ny vedette, ho fanatsarana ny patrouille sur mer ary ny fampivelarana ny poste fixe any Vohitsara sy eny depot.